Oasix, Manul Genau, Nivovo. Fal manul chani araba wana oni tuka chani jayam niti arriva ici arri manasanao anaraka nivovo achamni farani. Nanumpka ni marena teo tenem ni CCI ivatu ni fiona na teo ni guvernementa sini sulumbavan bauk. Ftona yan kiuze nanova ni premnistia tatcha ni asan guvernement. Anisan ni ni tunjan premnistia fana zavana tau natin zan ni mumba ni fiakaran ni vitpienan. Andewa raitike ni tatpava oni vula ravoa visi mamra samweli. Nana mafta onatin ni tatcha na ton tamnia temira pirenena ni premnistia lebe ni guvernementa tse Christian. Fatia zut viran al fiakaran vitpienan. Numărul ni premierul va misfăcea că ne tomți că niada în Ucraina, mai napruța că ni crize fanis na tira când COVID-19 se înriftuza ni ses, fiind afnei na uta faca chasif fang dimisanzat un ita în fiecare an vid pienan. Bună se fana, niad de o fanda de COVID-19, efa în Ucraina, niad eu am sis Ucraina, zel niad vrut am faif ca bot COVID-19 la sa timp. Nat vertellen futtersat auf unsere Kinder der Rede, weil die Latein und so in der Sorge. In dem der Nachtag der Karin. Ich sehe die Unterleute und auf alle Eltern verdienen den Futter, aber auch nicht mit der Miati, die Rede. Im Pustersat, die war ein paar Seiten hier in der Eska, die ja auf Artika, aber auch nicht mit der Ruhe, die Rede. Es hat hier, kämen wir ins Tonnen, Jan, Kuh, Nafarin, der Zika, Malagasy, Sontoni. Au plăți mare, s-a finalizat un cap la învăța într-o anție. Și să ne-am putut de bine o piață în vitrinte, dar i-am chiun cu vani în sara, în afară, sfitatele, în armii, marșa mea. Și fi redin, până a făcut până a făcut un sol de zon, ție mă țiau să iră, să fie miară ce-a făcut, în sara, în afară, în armii, în șuransă, în frez, în sis. Ni guvernamenta de la mafia entra merna ni fiecare care ni fiecare an vitpianan de utilizând ni aratunai na ofiina rat social ni punna ar na pecar na ni te bula mumba izanzi. Chwe bula fosono ni sin resa aratunai fa e fa politica ni fața caratun saiu ai na rotarza zavatza ne fa na numca tane ni 2015 tantica. De 2016 în Ucraina cu leizia, de când zeza ne-a trimis manamafniiza că ne fiți un apăzăcan. Isorana de isorana de guvernamenta, se ne flua pirenena, să tia tamtiza ne amba niiza că ian cu na deuar sau criza tia tixova, niiza că fiți un apăzăcan, ba na paka paka că ne epicia, ba iți tica miatra cam zeza vătrei. Că izai rar în pere, în tine izai ni prim-ministră, ni prim-guvernement, să tu ia, na tițică, na tițică, ci mai ci uiși fiatră că ne tia mițică, ne iată, ne încrem. De fapt, ci mai ci miumă, năzăm, fitu la panțăcană, am zei să avem, să tu ii ta țic șoa, e fău presc-o generalizat de inflație, e fău ii dumbi, eu cred că crizi în carburant, în carazaniua, pe de pe, ni fucă ce-o uitiliu, ne așa în fitu la panțăcană, dia mieza că mana lefac, ce mana fonu fa mana lefac ar fi atât când se zavadreia, ele ni vine va oca malacat smaref. Rani fa nazavana de rubeant, ce fi va avut catena, niul la mana la fasimbana n-ar nechis cispia, nu anisa nu zere ne manuca na una tini efia inarat social, tantiran fi tu japanzakan, mi-ara cam ni rupia la mi-un bunatuc.
Voaresaka tao anatin'ny fionana teo amin'ny governemanta sy ireo solombavam-bahoaka ny momba ireo raharamafana eto amin'ny firenena ary indrindra ny lafiny ara-tsosialy izay mamparary ny vahoaka. Raha tamin'ity androany andro voalohany amin'ny fionana eo amin'ny depute sy ny governemanta ity dia voaresaka matetika ny momba ny delestage sy ny fiakaran'ny vidintsolika. Tato vaovao hatrany eo amin'ny sarin'ny vola Ravoavy sy Mamra Samoely. Ny marary ny vahoaka, ny momba ny fiakaran'ny vidim-piainana, ny mety fiakaran'ny solika, ny fitantanana ny jirama, ny tsy fandriam-pahalemana, ny faharatsian-dalana. Ireo no anisan'ny teboka voaresaka matetika tao anatin'ny fionana teo amin'ny governemanta sy ny solombavam-bahoaka andro amin'ny CCI Vato. Lalana 10 minitra avy nametraham-panontaniana tamin'ireo depute. Anisan'ny nahazo tsikela mamaivay ary nitodihan'ny fanontaniana maro avy amin'ny depute ny minitry ny angovo sy ny akoran'afo. Ny depute tsy mavoafita eny amin'ny boriboritany fahaenina dia nametraham-panontaniana momba ny vahaolana entin'ny ministeran'ny angovo sy ny akoran'afo manoloana ny fahatapahan-jiro sy ny fiakaran'ny vidintsolika. Voalohany dia ny amin'ny ministeran'ny angovo fanamarihana voalohany andriam-bato ministra, tena fotoana dehibe androany anarahan'ny vahoaka antsika, kanefa dia mampanahelo fa betabe ny fokontany sy ny faritra tapaka sady ny jiro ary tsy manaraka anay a amin'izao fotaona izao a dia mahoniana. Faharoa manaraka izany dia hiakatra ny vidintsolika andriamatoa ministry ny angovo. Rehefa miakatra izany dia miakatra ihany koa ny vidim-piainana sy ny frais maro isan-karazany. Inona ny fepetra raisinareo a eo anatrehan'izany? Manaraka izany ihany koa ny entina ny barila ny petrôla roa taona sesy izay dia naninona ny tsinidy naraka tamin'izay ny vidintsolika. Fa rehefa miakatra ny izy dia maika dianareo a ampiakatra an'izany. Mila fanazavana tompoko fa ny tena manaraka ao anatin'ny RFR dia nahazo 120 miliara d'ariary indray ny jirama 500 hitantana anazy. Tao anatin'ny RFI nefa dia nahazo 380 miliara d'ariary ny jirama. Nefa aiza vao mainka pirany delestage dia atao inona zany vola fanampina io? Mila fanazavana tompoko. Manaraka izany ihany ho anao ihany ministry ny angovo, ny vidin'ny jirama zao dia tena vao mainka midangana mikakaika ny vahoaka malagasy ary amin'izao fotoana izao io eny amin'ny eny ambomanarina zao dia milahatra rano eny amin'ny popo ny olona alina ka hatramin'ny maraina. Inona ny fepetra raisinareo a ho an'ireo vahoaka ireo? Anisy tamin'ireo solombavam-bahoaka ihany koa ny nanolotra sosokevitra ho an'ny governemanta. Ny depute nambotra Kotoarsoa Johnny dia nitaky ny tokony hisiana fepetra fanampiny raisy ny fanjakana entina merana ny fiatraikan'ny fiakaran'ny vidintsolo. Sosokevitra angamba ny aleo ao anatina adhevitra hevitra maro no iarahana mandinika tsara sy asoa ny firenena raha izay no ilaina. Tsy voatery hofikenandoha, tsy voatery hofikeonandoha fa afaka maka antite vitsivitsina maromaro fa dinikan'izany a ao ny anivon'ny governemanta, eo ny parlemanta, eo ihany koa misolotena vokiny fotiny. Azo atao zany a raha ohatra ka zany no ilaina mampita firenena. Mitoetra amin'ny rampitso alarobia fa 25 ny volana jona ny siona ny mahoaka. Tratran'ny zandarimarim-pirenena eto Nosy Be lehilahy iray izay ady dobo-kotrika sy mpandefa olona antsokosokony amin'ny Nosy Mayotte. Niavaka ity indray mitoraka ity satria matetika dia ireo mpiara-miasa no tratra fa tamin'ny ity indray mitoraka ity kosa dia ny ady do mihitsy. Andeha ho arahantsika ny tady bovao. Manana karapanondrom-pirenena roa azay mitondra anarana sy laharana samihafa ity lehilahy tratra voalaza fa ady dobo-kotrika sy mpandefa olona antsokosoko any amin'ny Nosy Mayotte ity noho ny vaovao mari-pototra azo tamin'ny olontsotra tsara sitrapo no nazahoany izao vokatra izao. Araka ny vaovao izay efa nalaza teto Nosy Be, misy roa herinandro lasa misy fanorana olona antsokosoko indroa intelo sesy izay ka suite ny information azon'ny gendarmerie amin'ny olona izay tsara sitrapo tokony tamin'ny folo alina nahazo information ny commanda compagnie Nosy Be amin'ny olona tsara sitrapo ihany amin'ny route vers Fasenina dia mandeha bajaji andeha hitsoaka zany le olona antsoina hoe Isoufou Abdalla izay azo atao tena isan'ny malaza na loha laharina eto Nosy Be
amin'ny fanondranana olona antsokosoko, zany hoe sady organisateur izy no patron ary manana lapoky fanaovana an'izay asa ratsy zay. Dia nietsika avy hatrany ny gendarmerie eto Anosy Be nampiasa ny moto dia voasambotra io rangah io. Manana anarana fanotelo ny ankio ity lehilahy ity dia Abdalla Razako, izay tena alalan'ny rehetra azy ka ina mety isy karapanotrom-pirenena hafa ihany koa mitondry ho anarana io. Manana tanana telo ihany koa izy dia ao Diego, Anosy Be sy Antsoy. Farany loranom-baovao dia ao Antsoy no tena hipetrahany maharitra. Mba azahoana vokatra tsara toy izao fisamborana azy izao dia miantso hatrany ny fiaramiasany rehetra ny zandarimarim-pirenena. Anakara-panondro anakiroa ny rangah io, anakiray mitondra anarana Isouf Abdalla dia ny anakiray mitondra anarana Razaka Filbert. Dia zahay moa zany mpitandro filaminana rehetrarehetra, indrindra fa ny gendarmerie eto Anosy Be dia tsy mitsahatra manentana ny olona izay tsara sitrapo dia hanome vaovao maropototro ary ara-potoana ho an'ny gendarmerie fa namanao ny gendarmerie. Iaverina anay ary tena ampodinay matetika aminareo ny tanamaro ny fandriam-pahalemana zay napetraka ny sekretairam-panjakana miadidin'ny gendarmerie ary izay efa voalazako teo namanao ny gendarmerie izay isany napetraka ny commandin'ny gendarmerie ka zahay tsy miala amin'ny toromarika izay napetraka na ny commandin'ny gendarmerie na izay napetraka ny sekretairam-panjakana io. Mitaky fiaramiasa avy amin'ny vahoaka ny zandarimarim-pirenena amin'ny fanomezana roa ranom-baovao marina sy ara-potoana ka hiantso ny finday larana 50 fa misokatra ary mandeha atoandro na alina io larana io. Momba ny fampiroboroboana ny fitsitsiana ny angovo sy ny fiarovana ny tontolo iainana dia nanatanteraka fitsidihana tetikasa izay tohanany teny Tanjombato ny Masovozo Suisse niaraka tamin'ny ministeran'ny angovo. Tafiditra ao anatin'ny politika ankapobean'ny fanjakana moa ny atao hoe transition energetika ka izay no mahazava-dehibe ny tetikasa izay mifandraika amin'izay. Andeha ho arahantsika ny fanadihadiany Lova Ramanantsoa. Mena 50 hatramin'ny 100% ny fandaniana angovo amin'ny alalan'ny fampiasana fantana iray, izany hoe tsy maloto ihany koa ny tontolo iainana. Io ny laharam-pamehan'ny fikambanana tsy miakina adesa amin'ny alalan'ny tetikasa sahaniny, tetikasa izay tohanany Masovozo Suisse. Ny fantana vokarinay moa izany dia mitsitsy 50 hatramin'ny 100% ny arina ampiasaina izany na arina fandrehitra io na kitay. Dia hitantsika amin'izany fa izay lafiny izay kosina dia efa manena izany eo amin'ny fitrandrahana ny tontolo iainana. Ankoatra an'izay koa zahay, ankoatra ny isaky ny mahalafo fatana anankiray dia mamboly hazo anankiroa ary manara-maso izany mandritra ny 3 taona. Dia misy sampana anankiray fahatelo ato aminay izay miandraikitra manokana fotsiny ny fanabeazana ny mpiara-monina ny mpiretanindrazana amin'ny fikolokoloana ny tontolo iainana. Nidina anjerin'ny fanatanterahana izany tetika azy izany dia ny amin'ny fikambanana tsy miakina desa sy ny Tanjombato ny Masovozo Suisse niaraka tamin'ny ministeran'ny angovo. Tafiditra ao anatin'ny politika mpanjakana rahateo ny fitsitsiana angovo sy ny fiarovana ny tontolo iainana. Hoe voankasika tanteraka mihitsy izany ministera amin'ny zavatra ataon'ny adesa ity satria ny politika antsika, politika mpanjakana izay misoratra ao anatin'ny objectifa ny développement durable dia le hoe transition énergétique. Zany hoe tsika izany tsy tokony ampiasa zavatra mandotolo tontolo iainana intsony fa énergie vert, énergie renouvelable. Izay mahatonga antsika hoe mampiasa kokoa ohatra ny hoe amin'ny resaka électricité izany resahako, mampiasa kokoa ny zavatra vita amin'ny masoandro. Fa kosa hoe amin'ny resaka rehefa tany an-tokantrano be izany resahany dia ilay énergie mba zavatra hoe tsy mandoto tontolo iainana koa mba tokony ampiasaina ary mampirisika an'izay mihitsy ministera. Mieritreritra ny amokatra fatana mitsitsy hatramin'ny 5800 ny adesa hatramin'ny hifarany titony ity ary ampiakarina amin-dalana hatramin'ny 5600 ny famokarana hatramin'ny 2 taona manaraka. Nanamarika ny fotoana ny fitsidihana ny toerana izay misy ny tetikasa. Batimax vous offre le mois des bons plans. Des promos exceptionnels vous attendent. Batimax, la qualité au meilleur prix. 3X, de l'énergie en canette, au goût très frais, pour booster tous les grands moments de ta journée.
fois plus d'énergie pour ne plus t'arrêter. 3X, triple ta force. Mikasika ny fampiarana ny tarif optima business na tarifampiarana amin'ireo orinasa industrial dia miandry fionana manaraka miaraka amin'ny jirama ireo avy amin'ny sehatra tsy miankina entina isina marimaritra iraisana sy amaritana tarif satria tsy hozakan'ny orinasa ny mety ho fiakarana 100%. Tato avao Jimmy Radanela sy Tsirako Toarson. Mbola mila fandinihana sy fiverenana midinika ny fampiarana ny famaritana ny fiakarana amin'ny tarifa optima business izay ampiarina amin'ny orinasa tsy miankina tsy hozaka ny fiakarana 100%, avy ranina ambarany fivondronan'ny orinasa malagasy na ny GEM. Taorian'ny fionana ny herinandro lasa teo ny arahan'ny jirama sy ny sehatra tsy miankina dia fiakarana eo amin'ny 3-30 hatramin'ny 70% ny fiakarana, saingy tsy mbola tapaka io fa mbola tokony hisy ny fionana manaraka hoy ny avy amin'ny GEM. Efa fanaisaka teo zany tamin'ny jirama na visinora maro dia ny hoe tsy zaka mihitsy zany zany dia misy ataontsika hoe nivona négociation fa noho zany dia misy fisorotana entre 3-30% sy 70%. Dia zany no voka tonan'ny fidiny izay sehatra tsy miakitra tamin'ny moa sy frezanbouropement tao ny any teny hoe tsy maintsy mbola miara-midinika aloha zay amin'ny mamboranay no ny atonoro voalohany a tokony manao simulation zay hoe ahoana ny afakitany vontany io amin'ny facturanay amin'ny fondrenitanay a satria samihafa daolo ilay sokajin'ny orinasa dia mila fantanina hoe iza ny tena vo iza ny tena iza no tsy de tena vo loatra misy hoe sehatra tena iankinan'ny ekonomia firenena ve tena vo mafy tokoa nefa tsy tokony izay no izy sisasisisa. Nambarany izay ihany koa fa tsy ny fampiakarana ny sandany herinaratra ihany no ampy entina narenana ny orinasa jirama fa mila jerena akaiky ihany koa ny lafiny fitantanana ny orinasa sy ireo lesoka maro toy ny alatra izay miteraka afaty antoka. Raha ohatra ka ny sitrafonay dia hoe tsy ampiakarana mazava zay satria zavatra misy koa zany dia ny hoe ny herimandry tontsika vilabe ny termika indrindra ny florasy ary satria izy termika dia lafo be marina fa efa tony zay a tsy misy fisondrotany ny jirama ary moa zay hoe tsy manan'azy amin'izay ny tofony isiny fa raha manontany ianao hoe tofony otrinona sarotra dia sarotra ampy miteny hoe tofony 10% na 4% 3% fa ohatra hoe arak'ilay communiquena tonay to anatin'ny gazety dia ny hoe tokony hitandrovana ny leniny sy ny zanany. Marina fa ny jirama mila fanarenana fa izay fanarena tofony ho atao amin'ny jirama zay a dia tsy tokony sokatra mijanona ny zanany zany hoe ilay orinasa manjifa ny herimaratra ary anisan'ny zavatra nolaharana tokony atrehan'ny jirama dia amin'ny fitantanana anatiny. Inona ny fitantanana anatiny zay? Fantatsika rehetra manana fa betabe ny ferta amin'ny jirama, ferta na herimaratra, ferta na rano noho le anatra ataon'ny orinasa sasany a. Atreto mbola miaina anaty fahasahirana tanteraka ny amin'ny sehatra tsy miankina ka izay no tokony hijerena akaiky mikasika ny fampiarana ity tarifa optima business ity. Tao anatin'ny folo taona farany dia mianatra ny famatsiam-bola eto amin'ny firenena ho an'ny sehatra tsy miankina. Midika izany fa miaina ihany koa ny fampiasana mpiasa. Tokony isy ny fanatsarana ny tontolo ny famatsiam-bola eto amintsika raha ny nambaran'ny filohan'ny GEM Thierry Rajaona. Andeha ho arahantsika ny tatoabaoan'ny GEM Radanela sy Tsirako Toarson. Ny investissement ataon'ny sehatra tsy miankina. Raha ohatra ka tintsika ihanina ny ekonomia dia mila investissement. Zavatra misy a fonotoana mahery dia miaina foana ny taux d'investissement ny sehatra tsy miankina. Dikan'izany a miaina ny fiasa asa forona
de tsy mitomba araky tokony ho izy ny ekonomia. Amintsika amin'ny teny izao a, ny fonds d'investissement ny sentany sinatina lasaky ny 500 isan-jato, nefa tokony hiakatra any amin'ny farafahakeliny 500 isan-jato raha hoarina amin'ny PIB zany, mbola lafo tezaka be mihitsy. Inona mahatonga ny orinasa fonds d'investissement? Satria tsy ao ny condition rehetrarehetra mahafahan'izy ireo manao ny investissement. Ny condition d'investissement mihitsy zany a no mbola tokony hatsaraina amin'ny ankapobeny a, mahafahatsika manintona investisseur avy any ivelany ary koa manampy aminay fitaterana anao investissement. Resikontra fotsiny a, resikontra fotsiny hoe tsy izao mahita tsara fa ny raha miresaka arena tivony tany a tena mitombo mihitsy zao ny vidiny ny mine minere eran-tany na ny kely na ny minity na ny sisisisa. Raha izy koa tsy ohatra ny minita roa fisaka 800 dolara ny filao tamin'ny fotoana toy zao miakatra 700 sy 800 dolara ny filao. Mazava hoazy fa tsy même mahazo tombona amin'le izy, nefa hitany manakana antsika tsy antsofoka ny fitandrana ataony bastoliara izay efa matotoana ny maro, nefa miady fotsiny izay fermeza d'exploitation zay, nefa ny vidiny minitana miakatra mihitsy a, de zay no investissement andrasana ary mila condition avy any fanjakana manoana zay. Ho fanamafisana ny fandraisana andraikitra amin'ny fiarovananaizo ny vehivavy sy ny ankizy vavy ary ny ady amin'ny herisetra mifototra amin'ny malasy ny mahavavy dia anisan'ny fanaovan-tsonia teo amin'ny UNFPA sy ny fikambanana fity izay tarihan'ny vadin'ny filoham-pirenena Mialy Rajoelina izay nitanterahina tetsy amin'ny Novotel tatim-paovaon'i Jemima Radaniela sy Tsirakotoarsan. Isany mametraka ho laharam-pahamehana ny ady amin'ny herisetra mifototra amin'ny mahalasy ny mahavavy sy ny ady amin'ny fampanambadiana roa loatra ny fikambanana fity izay tarohan'ny vadin'ny filoham-pirenena Mialy Rajoelina sy ny UNFPA ary ny amafatrany izany hatramin'ny taona 2020. Ankoatra izay, isany mamelanja ny fanentanana ihany koa amin'ny fampiasana ny fandrindram-pianam-pianakaviana. Depuis l'année 2019, l'UNFPA et l'association FITI travaillent de concert. Nous appartenons à la même famille, ayant pour mission de soutenir la lutte contre les violences basées sur le genre et le mariage précoce. Une cause commune primordiale qui me tient tant à cœur, mais aussi pour transmettre la nécessité d'étendre la sensibilisation au planning familial. L'ensemble des actions relatives au BBG que nous avons menées jusqu'ici, ainsi que celles réalisées par tous les acteurs engagés dans cette lutte, ont permis une évolution dans la manière de penser et les mœurs culturelles ancrées. Cette mesure appréciable met en lumière l'existence et l'importance des droits fondamentaux face à toute forme de violence. Maro ady efa natao mikasika izay ady amin'ny herisetra izay ary ireo fipetrandraisana dia hita taratra amin'ny fanajana ireo izy ho fototra. Betsaka ireo vehivavy niaran'ny herisetra no sanitoroka ary nandray an-tanana ny fianakaviany ihany koa, fa mbola betsaka ihany koa resaka izay tokony mbola entina anafoanana izay herisetra izay. Ao anatin'izany ihany koa ny fampirisihana fanabeazanaizana izay rahana mientana ny fanatanterahana izany hoy ny vadin'ny filoha Mialy Rajoelina nandritra ny fandraisam-pitenenany. Anamafy izany ny fandraisana andraikitra izany vao iarahan'ny UNFPA sy ny fikambanana fity tarihan-dramatoa Mialy Rajoelina ity. Nanao ny fanentanana amin'ny mahazava-dehibe ny fanaovana fanabeazanaizana ny ady amin'ny herisetra ary ampihatra izay voarakitry ny lalàna amin'ny ady atao amin'ny herisetra ary anatsaratra ihany koa ny fandraisana an-tanana ireo niaran'ny herisetra tahaka ireo raisin-tanana ny anivon'ny ivotoerana eny Mahamasina. Ainsi, la signature de ce présent accord vient renforcer notre mission et accroître l'efficacité de nos activités. Afin que l'impact de nos actions soit davantage conséquent et concret, ensemble, persévérons dans la sensibilisation des populations sur les avantages du planning familial, sur les BBG au niveau national et international.
Ensemble, trouvons le moyen de faciliter l'application de la loi sur les BBG, notamment en mettant en place des audiences forêts. Ensemble, améliorons le système de prise en charge des victimes au centre MAMAS pour que nos services soient plus performants, tout en poursuivant les formations intégrées pour la réinsertion sociale des survivantes. Et enfin, ensemble, soutenons l'autonomisation de ces femmes résilientes. Nous espérons pouvoir mobiliser davantage de ressources pour venir en aide aux populations les plus vulnérables et mettre fin aux violences basées sur le genre. Pour nous, UNFPA, nous nous engageons à continuer notre partenariat avec l'association FITIF, comme je l'ai dit. Cette lettre d'accord que nous allons signer va finir en 2023, mais l'association FITIF est là pour toujours, n'est-ce pas? Donc, il nous faut voir plutôt un peu plus loin, après 2023, pour que nous puissions continuer de sauver les vies. Et c'est ce que nous avons fait. Sauver la vie de celle qui donne la vie. Tafiditra ao anatin'ny paikadina plan stratégique ny soroa arivony UNFPA ity fanaovatsiny niarahana tamin'ny fikambanana fitity. Famina raika amby roapolo sy roa arivo tao anatin'izay fiaraha-miasany UNFPA sy ny fikambanana fitity izay dia olona misa efapolo niara-nirisetra no nahazo fanofanana. Ny valin'ny fifaninanana momba ny ady amin'ny COVID-19 sy ny herisetra miatra amin'ny mahalahy sy ny mahavavy na ny VBG izay nokarakarain'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny fikambanana Asosan Madagasikara. Sekoly maro no nandray anjara tamin'izany hetsika ara-panabeazana izany. Notosaina tetsy ambifiloha ny fanolorana ny loka ho an'ireo izay mendrika indrindra. Tadipavao iarahantsika amin'ny Lovara Manantsoa. Enina amby valopolo sy telonjato sy telo arivo sy valo alina nisan'ireo mpianatra voentana tamin'ilay fifaninanana horonantsary eo fanentanina momba ny ady amin'ny COVID-19 sy ny herisetra mahalahy sy ny mahavavy na VBG raha toko ka misy 577 kosa ireo mpanabe. Nandritra ty fanentanina izay nokarakarain'ny sampandrarahany fanabeazana faobe sy ny maha-olona na DEMC eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ty. Faritra telo dia Analamanga, Analanjorofo ary Atsinanana noho nanatanterahana izay fanentanana izay. Ny tsara homariana dia tsy ny ady amin'ny COVID-19 ihany no nentina teny anivon'ny sekoly fa niarahantsika nahatsapa ihany koa fa ny rongatra ny herisetra tahaka ny fanolanana zany a teny anivon'ny sekoly ka nampiarahana tao anatin'izany fanentanana zany a ny ady amin'ny fipariahan'ny aretina COVID-19 sy ihany koa ny fanorona ireo mpianatra ny fiarovatenany amin'ny esetra zay ampiarina amin'ny ihany koa. Zay zany tena zava-dehibe ary tsara mariana ihany koa amin'izao hoe fanomezana ny lokan'ireo mpianatra mendrika sekoly mendrika tamin'ny fanaovana ny olona tsara fanentana amin'izao a fa eo ny fitrandrahana ny teknôlôjia moderna hoentina amin'ny fanentanana ary eo ihany koa zany a ny fampiarahana amin'izany amin'ny fanentanana ho amin'ny fahaiza-miaina ianivon'ny sekoly zany hoe eo ny fandraisana andraikitra amin'ny maha-olom-pirenena ny mpianatra ary eo ihany koa zany a ny mahazava-dehibe ny fanentanana ny amin'ny hoe mifanabe amin'ny samizy ny mpianatra zay le ataontsika hoe éducation par le père ary zavatra anankiray lehibe ihany koa moa zany a tsara mariana le ataontsika hoe éducation à l'inverse zany hoe miainga avy aty amin'ny mpianatra indray a no manentanyireo ray aman-dresin'ny olon-dehibe amin'ny ady atao amin'ny fipariahan'ny valanentina COVID-19 a sy ny ady amin'ny herisetra eny anivon'ny sekoly ihany koa zany. Niara-niasa akaiky tamin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny fikambanana tsy miakina ASOS tao anatin'izao hetsika fanentanana ara-panabeazana izao. Raha antsika malala moa fa ny ady amin'ny coronavirus a de andraikitry ny rehetrarehetra ka nisy ny fiaraha-miasa teo amin'ny ASOS sy ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena amin'ny alalan'ny direction en éducation de masse civique de zany fiaraha-miasa zany a tafita tao anatiny a ny fanentanana maro enety amin'ny ady amin'ny coronavirus manerana ny sekoly rehetrarehetra teto Antananarivo renivohitra
sy sekoly an tany Tsimondrano, Avaratrano, sy Ambohidratrimo. De nisy ihany koa tany Ampifeneriko, Toamasina, Mahajanga, sy tany Fort Dauphin, Tuléar. De ankoatran'izay koa moa zany teto Analamanga, tanatin'ireo distrika efatra voatonona teo ireo de nisy fifaninanana natao teo anivo sekoly. Zany fifaninanana zany de fifaninanana manamboatra skets na manamboatra fanentanana zany entina miady amin'ity valanaretina coronavirus ity de zay rahana ihany zany izy io amin'ny direction de l'éducation de masse sy fikany ministera fanagazam-pirenena de vita moa zay fifaninanana zay de androany zany no atao any fandorana ny loka zany andreo zay nahaza larana voalohany isaky ny distrika anakefatra voatonona teo. Taterana tetsy amin'ny tanà Plaza Ampefiloha ny fanolorana ny lokan'ireo sekoly mendrika efatra tamin'ity fanonananity. Nitolorana solosaina ireo sekoly mendrika indrindra. Nanolotra rakibolana ho an'ny mpianatra ihany koa ny ministera mpiahy. Nahazo sonomobila kosa ny sampandraharany DEMC eo anivon'ny ministerany fanabeazam-pirenena. Ireto ny sekoly mendrika indrindra c'est groupe Team Forever avy amin'ny CEG Avaradou, groupe 3 avy amin'ny CEG Ambotrimanjaka, CEG Andoharanofotsy ary CEG Ambomalaza amin'iray. Nahitana ankizy mendrika tsirairay kosa ny sisiko efatra dia Antsimondrano, Avaradrano, Ambohidratrimo ary Antananarivo. Naharitra telo ka hatramin'ny dimy minitra ny video iray, enina amby telopolo ny sekoly nandray anjara toa ka valo amby fitopolo kosa ny video voaray. Mbola isan'ny taranja sarotra ho an'ny mpianatra ny taranja siantifika ahitana ny matematika, fizika chimie ary ny informatika fa io ihany koa ny frantsay. Mba ahafahan'ireo mpianatra mahafehy tsara ireo taranja ireo dia isy ny fampiofanana izay omena ireo mpampianatra ny anivon'ny lisea ahafahan'izy ireo manatsara ny fahalalana sy ny fomba fampitana ireo taranja ireo amin'ny mpianatra miaraka amin'ilay tetika saperforma iarahana amin'ny AUF vondrona eoropeana tato vaovao Jimmy Radaniela sy Tsirako Toarson. Hita taratra tato anatin'ny taonany fandimby fa miavitsy hatrany ny mpianatra misafidy ny sokajy siantifika ary mihamaro hatrany ny literaire izay misafidy ny A2 indrindraindrindra rehefa nala ny fanadinana bakalorea. Isan'ny antony mahatonga izany ny tsy fifehezan'ireo mpianatra ireo taranja siantifika ireo toy ny matematika, ny fizika chimie, ny informatika ary ny frantsay. Isan'ny anampy ireo mpianatra ahafehizan'ny ny tetika saperforma iarahan'ny ministera telo tonta ahitana ny ministera ny fanabeazam-pirenena, ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa ary ny ministera ny fampiofanana teknika miaraka amin'ny AUF sy ny vondrona eoropeana dia ny fampiofanana ireo mpampianatra eny amin'ny lisea amin'ireo taranja ireo. Anjona voalaza teo dia ny anatsarana ny sistema mialatsiny mirefiteny ny anatsarana ny sistema edukatif tsika satria araka ny voalaza teo a dia tsy hoe mahay fotsiny ianao hoe matematika de manoratra eny amin'ny tableau de manazava ny formule rehetrarehetra io fa ilana fahaizana koa io a mampita an'le fahaizanao a any amin'le mpianatra mba ho voarainy tsara. Hitantsika teo voalaza teo hoe nanontany anareo inona moa ny antony safidianana an'ireo matera reo satria manina iarahantsika malala fa ho anay zao zay mikarakara ny bakaloria ministera ny fampianarana ambony ohatra dia ny série A2 mibetsaka indrindra fa ny série scientifika ohatra ny série C, série D de miena isan'ny taona foana ka dia anisan'ny tombony iray ho atsika ny fanatsarana hoentina amin'ity projet performatia. Mpampianatra misy arivo no hisitraka ity fanofanana ity mandritra ny valo volana. Anay izany fa betsaka ny mpampianatra ny tsy nahazo fiofanana alohan'ny idirana amin'ny sehatry ny fampianarana dia ny tanjon'ny performa dia anofana mpampianatra misy arivo manerana ny Madagasikara io fiofanana io a dia andreketany école normale supérieure efatra eto amintsika izany hoe l'école normale supérieure ny Antananarivo a ny Fianarantsoa ny any Diego izay école normale supérieure d'enseignement technique ary ny any Toliara.
Ireo mpampianatra avy amin'ny lisea tsy mbola nisitraka fiofanana na nanaraka ny fiofanana teny amin'ny ONS moa no Maronis nisitraka ity fiofanana ity. E kriteria voalohany zany a napetraky ny AUF sy ny permanentiko rehetra dia hoe olona mpampianatra any amin'ny lisea amin'ireo taranjana kefatra voalaza ireo dia tsy nandalo tamin'ny fiofanana taty amin'ny école normale supérieure zany. Zany hoe mety nianatra tany amin'ny faculté izy a na nianatra tany amin'ny établissement tsy manofana mpampianatra manokana dia ireny zany a no natao aloha lahary natao amin'ny fifantenana. Tsy midika nefa zany fa hoe tsisy mpampianatra hafa fa misy ihany zany rehefa tsapa fa hoe ilaina le fanofanana ho an'ireo taranja matematika, informatika, fizika chimia ary ny français. Mpampianatra arivo manerana nosy araka izany no isitraka ny fiofanana entina hanatsarana ny fanabeazana sy ny kalitaon ny fampianarana eto amintsika izay eny amin'ireo ENS, ENS Befiloha an'Antananarivo, ENS Fianarantsoa, ENS Toliara ary Atsiranana no anaovana ny fampifondronana ny fiofanana izay atrehan'ireo mpiofana ireo raha toa ka hibahan-toerana ao anatin'izany ny ampindain-davitra na ny en ligne. Nahazahoana ako ny hatrany ny fanamariana ny faharoa amby enimpolo taona nahazahoana ny fahaleovantena. Maro ireo hetsika noentina nanamariana izany tao Moramanga ka anisan'ny nitondra sy nizara hafaliana tamin'ireo mpiarabelona tany an-toerana ny orinasa Fanalamanga. Tato vaovao avy hatrany. Nakotrika ihany koa ny fankalazana ny enina amby roapolo jona tao Moramanga natomboka tamin'ny fampakaratsahana narahina firedonana hiram-pirenena ary notohizana tamin'ny fanompom-pivavahana iraisam-pinoana FFKM ho fangatam-pitahiana ho an'ny firenena sy ny orinasa no anomboana ny fankalazana ny fetim-pirenena ny enina amby roapolo jona atao Antsirinala misy ny foibeny orinasa Fanalamanga. Taorian' izay dia androso tamin'ny matso nandraisan'ny mpianatra miakina sy tsy miakina anjara ary ireo fikamanana maro samihafa ny lanona mpankalazana tsy adinondreo mpitantana ny namalifaliny zanaky mpiasa amin'ireo faritra telo esanjy miampy ny masovoa Antananarivo tamin'ny alalan'ireo kilalao maro samihafa ny ampy fizarana arendrana sy vatomamy. Amin'ny maha-saramanitra azy moa zany dia fetin'ny rehetrarehetra ny fankalazana ny enina amby roapolo jona ho an'ny orinasa Fanalamanga manokana zany a dia mba miavaka kely indray zany amin'ity taona ity a satria iarahantsika mahita eto zao na ny kilalaon'ny ankizy a maro dia maro satria anatin'ny iray volan'ny ankizy koa tsika amin'izao fotoana izao a dia maro dia maro ny kilalao ho an'ny ankizy dia ny raisin'ny ankizy ny raisin'ny orinasa adidiny io nanome azy ireny ka ankizy eo amin'ny roanjato sy arivo eo zany a no nomenay a nomen'ny orinasa Fanalamanga izay kilalao ho an'ny fetin'ny enina amby roapolo jona izay. Ny tiako tsidika dieny izao koa zany a mikasika ny karaman'ny mpiasa angamba tsara ho lazaina koa le hoe famerana ny karama farany ambany a dia efa manao an'izany ny orinasa Fanalamanga amin'izao fotoana izao. Ny aliny dimy amby roapolo jona dia nisitraka afomanga hafa amin'ny tale jeneraly ny mponina sy ny vady aman-janaky ny mpiasa. Nambaran'ny tale jeneraly fa na dia eo aza ny fahasahiranan'izao tontolo izao vokatry ny fisiny valana aretina COVID-19 sy ny ady any Ukraine dia miezaka hatrany ny mpitantana mpiroborobon'ny orinasa sy ny fiahina ny mpiasa ary ny fitondrana ny tamberikina andraikitra atsy amin'ny faritra izay misy ny orinasa. Melohan'ny hetsika natao teo amin'ny foiben'ny orinasa dia tsy adinon'ny mpitantana nitondra fanampiana teo anivon'ny fiadidiana ny distrika ny Moramanga tamin'ny fankalazana ny enina amby roapolo jona. Teo ihany koa ny fijerena ireo zaza autista tezaina ao amin'ny EPP Moramanga Ambonjy sy ireo tezaindrimasera ao Moramanga Ville ary ireo zaza tsy ampy taona ao amin'ny fonjaza samozarana vatomamy sy rendrina afoko. Nafana ihany koa ny lanonana fanamariana ny faharoa amby enimpolo taona nahazahoana ny fahaleovantena sy ny jorony folo alindahatra ao Nosy Be izay nitarihan'ny préfet de police tany an-toerana. Fotoana izay niantsoana ihany koa ny vahoaka ho amin'ny fitoniana sy ny firaisankina ary ny fanajana ny tantan-dalàna mba hoentina mampandroso an'i Nosy Be. Tamin'ny alalan'ny fisafoana ireo mpitandro filaminana sy fikambanana ary mpianatra izay nataon'ny préfet de police Nosy Be no nisantarana ny fankalazana ny enina amby roapolo jona tany an-toerana narahin'ny matso lehibe. Nizotra soma tsara ny fety fa indrindra ny matso izay nahitany ireo mpitandro filaminana sy sekoly ary fikambanana ateo amin'ny folo amin'ny zato teo nandray anjara raha tsy nisy izany nandritra ireo taona noho ny COVID-19.
Il n'a peut-être pas l'air de l'ordre de Marbounaïch, officier de l'ordre national, ainsi chevalier de l'ordre national, armée de bronze, n'a dit qu'il Fitiavako ny tandrazako mamelona ny ampopirenena io ny loahevitra no safidininy fitondram-panjakana no entana nankalazana ny asaramanitra tsingerintaona faharoa ambin'ny folo taona ny verena ny fahaleovantena naroatra izao fotoana izao moa ny préfet de police ny Nosibe no entana ny antsoina ny rehetra ho amin'ny fitoniana ny firaisankina sy ny tanitandalàna. Fiarahabana manokana ny folo alina izay feno roa ambin'ny folo taona koa androany. Tutti che hanno romano che non tengono. Se ti ha, gli hanno romano non tanto che mi hanno fuso. Gli hanno romano non mi hanno di bocca. Mi sani di era bene a manucana gli hanno romano. Armrar pure armrari ma i rubo rubo a già. Armrar pure armrari Aefa be eo amin'ny asa izay hiangana ny vahoaka anareo amin'ny fiarovana azy. Fantatsika fa ny filoham-pirenena ary ny Rina Rajoelina dia tsy mandy andro, tsy mandy alina mikatsaka izay asoiny vahoaka Malagasy. Ary mipaka aty amin'ny tenanay izay isolo tena fanjakana izany asa izany kano izany miezaka izahay hanao izay hatsara ny vahoaka, miezaka izahay hanao izay mba hanome izay mampitika afokely izay nomen'Andriamanitra anay mba hitondranay ity Nosibe ity amin'izay lalana tsara tokony ho aleha. Manafatra ny tenanay amary aman-dreny ara-panjakana aoka isika anara-dalàna. Tany demokratika i Madagasikara ary zany demokrasia zany tsy demokrasia ny demokrasia raha tsy misy ny alohan'izany dia nahazo ary nahita ny afomanga avy tamin'ny fitondram-panjakana ny vahoaka tato amin'ny prefekturan'ny Nosibe ka tamin'ampifaliana tanteraka no nijerendreo mponina izany ny aliny dimy amby roapolo jona lasa teo. Nitondra tohana ho an'ireo be antitra tao Nosibe ny vadin'ny ben'ny tanàna Rakotony Irina Melizy notolorany botofotsy ny ampy kojakoja izay ilaina andavanandro ireto be antitra tany an-toerana. Tato vaovao vola ravoavy sy Mamra Samoely. Vanim-potoana ririny izao dia matsiaro ireo marefo ny vadin'ny ben'ny tanàna ny Tomasina ary nanolotra botofotsy ho an'ireo zoky olona misy fitopolo isa tany an-toerana. Nanolotra ihany koa fanomezana nentina ny atrehana ny fetim-pirenena ho an'ireo zoky olona tao Tomasina ny vadin'ny ben'ny tanàna Rakotony Irina Melizy. Agnatin'ny vanim-potoanan'ny ririny moa izay gnatsika amin'izao ary tsapa fa tegna mamirifiry tokoa ny atsika ka maro ny olo marefo indrindra fa ireo ray aman-dreny izay hita fa efa nahazo azo taogna ka tonga aketo zahay niany amin'ny mahavady ny ben'ny tanàna ny Tomasina voalohany tegna satria mahatsiary fa manana didy sy andraikitra ho an'ireto havagna sy tapaka reto ka ny safidiana manokana zegny ireto be antitra fitopolo isa eo zareo izay hitanay fa tegna sahiragna dia sahiragna ara-piviloma ka nizaragna botofotsy mafana mbô indesinjareo miatrika an'izao ririnina mangatsiaka be izao ary satria moa fety koa ny andro dia mahafaly anay ny mizara vary menaka ary hena sy legioma ho an'ireto ray aman-drenitsika reto ka eto dia misaotra sy mankasitraka anareo mpiaramombona antoka jiaby izay nagnampy anay foagna hatramin'izay ka hatramin'izao tamin'ny hetsika nataonay karahan'izao. Nankasitraka ny fanomezana avy amin'ny ramatoa Rakotony Irina Melizy vadin'ny ben'ny tanàna ny Tomasina ireo zoky olona. Io raha telo le mena fatotsivoninahitra ny zagnahary, ny ratagna, ny ray aman-dreny ka togny iany iany tsy nataonareo an-damosika efa nataonareo ankatreha managnanaky manan-jafy na de bitiky tegnanao aza vatona sombotra ny tany anao lonoavy tatovy ny anjara fa
zagahary tsy foka fa ao izay vony ao anjaranao ny fadivoninahitra na ambesanareo anao tsy tragno ny nanana tsy fafana tsy anomezana fisaorana ny tompontragno tsy mety ampisaina be sosaraka zany tsy mety amena fisaorana ny tompontragno fafana ny tragno mandeha o de raha zahay anome fisaorana anao engany e ahita mosano ina ty saranosanandro anao ho lavandro iaignany misaotra tenyandriamanitra andriamanitra agnatena zay foka raha nyanahany. Atao amin'ny lapantanana Tomasina ny herinandro lasa teo ny nanolorany ireo fanomezana ho an'ny zokiolona tao Tomasina ireo. Tafiditra ao anatin'ilay andro mangatsiaka antsoina hoe avelion isika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Angatsiaka kokoa no teo aloha araka izany eto amintsika nanomboka ny 8:30 jona teo tamin'ny 5:07 maraina no niaina ity vanim-potoana ity ny eto Madagasikara. Araka ny fanazavana nomen'ireo manam-pahaizana dia analavitra kokoa ny masoandro ny tany tsy hitantsika maso izany fa ny tsapa kosa ny fiatraikany hoy ireo manam-pahaizana. Raha ny tombatomba ny manam-pahaizana dia haritra hatramin'ny volana aogositra ity andro mangatsiaka ity. Ilain'ny Malagasy ny fitsaboana nentim-paharazana amin'ny alalan'ny zava-maniry hoy Andriamatoa Jean-Irina Rafanomezantsoa taoariana ny fitsidiam-paritra nataon'ny fitrama tany avaratra dia nanao tatitra andiany nanoloanan'ny mpanao gazety izy ireo androany andeha arahantsika ny tatim-pahavaoany Norbert Akotomalala. Taorian'ny fitetezam-paritra nataon'ny fikambanan'ny mpitsabo nentim-paharazana mivondrona ao anatin'ny fitiramaha dia nahatsapa izy ireo fa tena ilain'ny malagasy ny fitsaboana nentim-paharazana avy amin'ny alalan'ny zava-maniry. Tsapa ihany koa hoy izany Irina Rafanomezantsoa fa manana olana eo amin'ny firaisana ara-nofo ny malagasy ary mila sekoly fampianarana an'izany eto Madagasikara. Ilaina zany mampisy ny education sexuelle eto Madagasikara amin'ny resaka mahakasika amin'ny firaisana ara-nofo satria tena betsaka ny tsy mahafantatra ary betsaka ihany koa mieritreritra azy hoe filana fotsiny ihany a. Fa ny tena marina ny firaisana ara-nofo dia miankina amin'ny fiainany tsirairay avy. Betsaka ireo tokantrano ary io apetraka i foana indrindrandrindra moa ho an'ny lehilahy dia apetraka hoe mandra-pahatonga ny any 50-70 taona mandra-pahafatiny a dia tokony afaka manao an'izay resaka firaisana ara-nofo izay foana ny olombelona tsirairay avy. Ka ao anatin'izay anevany a dia misy ny zavatra mety hisedra olana ny prostaty ny diabety sy ny tension ary ireo karazana homamiadana dia anisan'ny mamparefo ny lehilahy. Dia tsindano izay rehetrarehetra izay ihany koa dia betsaka ireo olana tera izay vehivavy izay ka ireo rehetra napetraka ahy manerana Madagasikara na Andapa na Ambanja na Antsosolobe na Farafangana na Mananjary na Manakara na Morondava na Iosy a na Fianaratsoa na Ambositra na Antsirabe Ambatolampy a Diego Fenorivesta Tomasina Sambava Majanga Ambilobe Antsoitsy Oromandidy Moramanga Manjakandriana Miarinarivo Meritsetosika Mahitsy Akadindratombo a Ambotromanjaka Ambomahiakely Faradosa Botsinamena Mierina Afovoany Ivato Tanjombato Ambohipo Itosy no sato tsinanana 67 dia ny raisina tanana avokoa ny fandraisana izay observation clinique izay ny fampiresaka tamin'ireny olona rehetra nandalo ny fitsaboana teo amin'ny fitramareny izay ny farany dia farany dia nipetraka hoe betsaka loatra ihany koa ny fisandohana indrindra fa eo amin'ilay produit kely mavitrika tsy heritry ny fivarotana fanafody izany fitsaboana nentim-paharazana izany a fa amin'ny alalan'ny fandevonana an'ireo aretina rehetrarehetra ka izay ny nairanay tsirairay avy hoe io malalaka ilay asa fitsaboana fa kosa miankina be da be amin'ny observation clinique ary ny fitrama dia sarokotiny a amin'ny etika deontologie na fitsipika sy ny sotoavina hoentin'izany fitsaboana nentim-paharazana izany a ka tsy ekenay mihitsy mivarotra fanafody amin'ny anaranay a ary lavinay marindrano izany a ao anatin'izay fa ny anay dia mandalo traitement tsy misy olona sitran'izany mihitsy raha tsy mandalo traitement sy manjala consultation sy fantatra le aretina fa raha hoe fanafody ny afarana na menatra lay olona manatona dia raisinay ho asa fisolokia izany ary tsy kinay eto anivon'ny mpitsabo malagasy fitrama satria ny anay dia traitement no atao afa tsy mivarotra fanafody. Mampitandrina hatrany dia olona misoloky ary mampiasa ny anaran'ny fitrama izany Irina raha fanomezantsoa. Ny ekipan'ny EGNA sekolin'ny mpianatra hozandary avy ao Ambositra no nibata ny amboara rehefa naharesy ny ESGN sekoly ambony manofana zandary avy ao Moramanga tamin'ny 7/3 nandritra ny lalao famaranana fiadinany amboarany SEG comme EGN. Ny vaovao ara-panatanjahantena no arahantsika irahantsika amin'ny Norbert Akotomalala.
Ny ekipan'ny sekoly ambony manofana zandary avy eo Moramanga ESGN sy ny ekipan'ny sekoly mpianatra zandary avy eo Ambositra ny Igna no niatrika ny lalao famaranana teo amin'ny fiadina ny amboaran'ny CECOMGN taranja volleyball ho an'ny sikajy latsaky ny 5-30 taona fananana izay nitanterahana tetsy amin'ny lapan'ny kolotsaina sy fanatanjahantena Mahamasina. Etsika ara-panatanjahantena fanaon'ny zandarimariam-pirenena isan-taona nandritra ny fankalazana ny fetin'ny 26 jona ity fifaninanana ity. Ireo sampandrara miisa 8 eo anivon'ny zandarimariam-pirenena no mandray anjara amin'ny fifaninanana. Taona izany a manodidina ny fetim-pirenena sy ny fetin'ny filoalindahy dia misy a sport dia atao hoe coupe CECOMGN. Tao anatin'ny rotona izy a tsy nisy. Ny antony dia tsotra satria nisy an'ireny COVID sy ny karazany ireny. Dia tamin'ity taona ity izany a dia natao. Ny taranja tamin'izany dia ny baskety a, ny volley a, ny petanque a, dia ny atletisma. Dia androany ny nanaovana final dia mba nezahana nasongadina satria efa 2 ans efa roa taona tsy nisy le tournoi dia natao tatony palais de sport ny finale zany izay nanasana namana mpitandro filaminana rehetrarehetra moa izay hitantsika rehetra izao a hatrany amin'ny sekoly any Ambositra sy ny any Moramanga tonga eto daholo dia ararotina le fotoana ionan'ireo zandary reo a mba hanaovana an'le tournoi. Ny ekipan'ny Egnana ny sekolin'ny mpianatra hozandary avy eo Ambositra no nibatany amboara rehefa nandresin'ny ESGN na ny sekoly ambony manofana zandary ao Moramanga amin'ny tamin'ny seta telo no ray 20, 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
Ny SN avy any Moramanga no nandrombaka any seta voalohany 2020 no 2020 teo amin'ny seta faharoa sy fahatelo ary fahaefatra dia hita ho nitakiny avy zanana ary nivay ihany koa ny fiarovantena ho an'ny sekoly ambony avy atsy Moramanga ka mora foana ho an'ireo mpianatra avy any Ambositra no naka ny seta telo farany izay nibatahan'izy ireo ny amboara. Manana ny hoaviny ny taranja volebola eo anivon'ny zandarimerim-pirenena raha ny hita teto amin'ny lapany kolontsaina sy ny fanatanjahantena mahamasina. Napiseho talenta tamin'ny alalan'ny lalaoara pralahina taranja basketball ireo manamboninahitra General Colonel eo anivon'ny zandarimerim-pirenena nandritra ny hetsika fiadinany amboarany SEG comme GN tadim-pivavahan'i Norbert Kotomalala. Isan'ny nandray anjara tamin'ny fiadinany amboaran'ny SEG ny COMGN ihany koa ireo begaloana eo anivon'ny zandarimerim-pirenena. Lalao fampisehoana fotsiny ihany izy ity izay naharitra inefatra minitra inefatra miditra. Ireo bekitana manamboninahitra jeneraly teto no nikatroka tamin'ireo kolonely. Ny sekretera mpanjakana mitidin'ny zandarimerim-pirenena ny jeneraly Serge Gelé no nitarika ny ekipan'ny jeneraly izay isan'ny mpampidi baolina ho an'ny ekipany. Mbola mipetraka tsara ny traikefan'ireo manamboninahitra mpahay basketball fahiny fahatanorany. Araka ny tenin'izy moa hoe naverina satria tanatin'ny roa taona antsika zany a nisy amiana ara-pahasalamana tanjona de anankiray ngeza be fitezana ara-batana averiko foana hoe ny gendarmeria de ao anatin'le hoe folo alindahy ao anatin'le miaramila statut militaire zay mahatonga an'le titre an'SEG hoe sekretera mpanjakana eo anivon'ny ministera fiarovam-pirenena zay mahatonga an'le matoministra tonga eto satria miaramila tafiditran'ny gendarme tafika sy zandary zany atao miaramila ka atao aminay miaramila zany ny fitazana ara-batana de sady sport a taranja ny fialamboly ihany koa hitanareo ny amafin'ny fitanorana filaminana de tsy maintsy sady misy fifaninanana misy fialamboly ihany koa sport e loisira mihitsy ny anarany a any amin'ny tobo rehetrarehetra zany a ianarana mihitsy taranja io a. Tonga nanotrona ity lanonana ara-panatanjahantena ity ihany koa ny jeneraly Rakotondrina Leon Richard ministry ny fiarovam-pirenena.
colanda și ni întini sport de zăvata simsară cu raiu, apoi mi-are mila de a misfana să rătine fone națională de a mafnată ni pădeșana inițiativa sărăm soave ni gendarmerie, are șorana ni sex ni comisie nătmisan și tia la fitraian cu zane națională ni facă la zăzite ni facă la de fa de cultură ni culoandara teu, să-i aduceți și să-i cubarmoni masua, facă la zăzan, că tia mi-a rabani gendarmerie națională, m-a vita, este că m-a fnat la sărăm soave, așa de aftară ce am ni presaka fitariana ni tanora ary fanatanjahantena foana. Tsy nivokatra teto ny zava-dehibe fa ny firahalahiana sy ny fampizarana eo amin'ny tontolo ara-panatanjahantena. Teo amin'ny lalao famaranana ho an'ny sikajy latsaky 5-30 taona dia mbola lasan'ny egna avy any ambositra ihany ny amboara rehefa nandresiny deli izy ireo. Mifarana teto indray ny fampalalam-bavaontsika tamin'ny tsy hariva ity, isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany, isaorana ihany koa Charmel Beauté etsepasapitina anao ny taovoloko sy ny tarehako androany, dia mametraka ny veloma mandra-piona indray. 3X nanolotra anao teo ny vaovao.